Nalaza be indray ilay resaka meiza izay mpanakanto fantadaza no sady fantatry ny besiny maro izany mpanakanto any ambavy-lanitra meiza izany izay isan'ny tena nampalahelo raha vantany vao nahita sy nandre an'ilay zavatra miparitaka eran-tamazotran-tserasera Facebook ao amin'izao ankehitriny izao ka nipitsipitsony mahakasika an'izay no fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa nahito isan'andro tsy ampiandrela isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary ny tonga tsy miarahaba hono na mantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tahapaka n'ity chaîne ity tenako amin'ity androandroany ity arakin'izay efa nazipiko zay dia ny mahakasika ny raharaha meiza indray no tena iomparantsika atao anatin'ity video ity amin'ny fiainana dia mila mahay mandinika sy mamakafaka tsara ny hoe iza ireo tena namana sy ireo mody sarisary namana satria mantsy matetika ireny izay tena mody misary namana aminao ireny no mety hanimbanao afaka aoriana kely eo ary izay indrindra no tokony hananany tsirairay any ilay hoe tsy tokony hatoky diso tafahatra iloatra ireny olona mifanerasera amin'ny tena ireny eny na ny havana aza dia mety ireo olona izay tena mahafantatra anao ihany no mety hanimbanao amin'ny farany ary isika malagasy raha teo dia tena tompon-daka amin'izay resaka fianonana izay eny misy aza amin'ireo olona izay tena mahavita manao zavatra tsy tokony atao amin'ireo olona izay heveriny namany hatrany ao anatin' izay fianonana izay ka lasa tafanaonao foana ny tanjony amin'izay fotoana izay tsy ny hahatsaranao fa ny hanimbanao no tena imatimatesany sy tena ilofosany ao andohany ao indrindraindrindra fa rehefa misy zavatra izay voatsikaritrany eny aminao izay hitany fa tsy voatsindriny na ihany koa hitany fa mampivoatra ny fiainanao izay dia hialanao ny ao andohany amin'ireny fotoana ireny dia mody dokadokafany eo anao ary mody alainy namana ankaiky na olotsotra io na ireo olona kalaza eny ny mpanao politika sy ny maro hafa dia tafiditra ao anatin' izay voalazako izay avokoa rehefa misy ny zavatra tena ahitavananao izay trangan-javatra tahatahaka an'izay no niseho tamin'ny mpanakanto meiza ity izay isan'ny tena nanaitra ny maro no sady nalaza be tao anatin'ny tamazotran-tserasera Facebook tao tamin'ity herinandro ity ka maro no mametra-panontaniana amin'ilay hoe hankasoparana ve sa fianonana tsotra zao sa inona no tena antony nahatonga an'ireo olona izay niheverina fa naman'ireo no nanaparitaka an'izay sary etsy miaraka amin'ny horonan-tsary mamoafady izay raha araky ny fijery tao anatin'ny izay zavatra miparitaka izay mantsy dia tena sy tompony tena mihitsy ny mpanakanto meiza ohatrany ireny olona tena mamo izay nomena zavatra mahamamo hafahafa ireny na ihany koa mety nomena zavatra mampalemy mihitsy raha ny fijery azy tao anatin'izay horonan-tsary izay niparitaka izay satria mantsy raha mpanakanto meiza dia isan'ny mpanakanto tena tsotra no sady tia namana izay izy raha teo dia tena isan'ny mifanerasera amin'olona maro indrindra fa ireo tanora mitovy aminy ka tsy nieritreritra ho tratra ny zavatra tahaka an'izany izy raha ny fiainany amin'ny andavanandro satria no heveriny fa madifo tahaka azy avokoa ireo olona izay mifanerasera amin'ireo ka nahatoky izy tao anatin' izay fiarahana mandehandeha sy fiarahana mirevirevy izay eo indrindra nefa no tena olana tao anatin' ilay hoe fiarahana misotrosotro sy fiarahana mandehandeha amin'ny hoe sampy namana izay satria ny fonao madio nefa ireo namanao miandrikendry-toana fotsiny hamelezana anao ao anatin'izay revirevy izay niandrikendry-toana ho iaho ireo naman'ny revirevy tao anatin'izay fotoana izay satria rehefa hitan'izy ireo angambany fa mamo ilay andriambavilanitra meiza dia iny fa nararaotin'izy ireo nanaovan'izy ireo fa nararaotana aranofo etseroa izay tsy vitan'izay fa nararaotana aranofo izay fa mbola no aparitaka izy ireo indray ilay horonan-tsary mamoafady noho ny avy eo inona tokoa moa no tena tombotsoan'ireo mpanararaotra aranofo azy
tao anatin'izay fanapiritahana horonan-tsary izay ny hanala barakazy ve sa ny hampisaraka azy amin'ny vady aman-janany satria mantsy raha himpanakanto meiza dia isan'ny mpanakanto izay efa tena vita fomba ara-panjakana izany hoe vita mariage efa hatrany amin'ny taona 17 tany hoany ary mananjanaka izy io ary isan'ny mpanakanto izay azo lazaina fa tsara fitondrantiana ihany raha izany mpanakanto meiza izany hatramin'izay ka mandraky tiany androany ka noho izany mety noho izay fahatsorany sy ny fitiavana manizay no nahatonga azy tratra tamin'ny ity indray mitoraka ity ka hafatra ho anareo ranabavy ianareo tovovavy amin'izao ankehitriny izao dia mailomelo hatrany ianareo rehefa miara-mirevirevy amin'ireny namana ireny indrindra fa ny namana lehilahy dia misy amin'izy ireny dia tena adaladala no sady marary saina ka ny hanararaotranao rehefa mamo no tena tanjony ao anatin'ireny revy ireny fa tsy sanatria akory te hanao ambiansy hiaraka aminao fotsiny amin'izao ka noho izany aleo ataon'olona miavona aleo ataon'olona sarotiny toy izay ataon'olona tsotra rehefa aveo dia ararotin'olona amin'ny zavatra tahaka an'ireny aleo ihany koa mailo hatrany rehefa misotro na dia ataon'olona tsy matoky olona aza tsy maninona izany ary iambeny tsara ny tavoahangy sy ny vera izay isotronao fa sao dia anao varimbarina kely iny fa anaovan'olona zavatra izay tsy fantatrao ka malemy anao noho ny aveo zavatra misy moa izany amin'izao fotoana izao satria maro ireo karazana rongony isan-karazany izay afaka ataon'olona amin'ny zava-pisotro ireny ary tena mampalemy tsy mahetsika intsony rehefa aveo dia lasa ararotin'olona amin'izay tiana anaovana azy ianao aorian'izay tsy vitsy moa ireo zatovolahy manao an'izay toetra mahatsiravina izay na ireo efa zokizoky olona koa aza misy amin'izy ireny dia tena manao an'izay resaka fanararaotana olona mamo izay satria mantsy efa tsy tompony tenanao ianao dia mihevy tena izy ireo fa raikitra amin'izay ilay fanararaotana etsero ka tandrovo mandrakariva ny vatanao ry vehivavy hajao tsara ny tenanao ry vehivavy fa ianao dia tsy hitovy amin'ny lehilahy mihitsiny satria ianao afaka aholan'olona izay rehefa ao anatiny hamamona sy ny ao anatin'izay hamamona amin'ny zava-mahadomelina izay ka melomelo hatrany fa ny ratsy tsy kely lalana ary tsy misy tandroka ny mpanao ratsy fa mety ireo olona izay mifanerasera aminao isan'andro ihany no mety hanararaotranao amin'izay hamamonao sy ny tsy fahatsirovan-tenanao izay fa ho anareo izay zatra-panao an'izay manararaotra vehivavy mamo izay dia aingane mba hiala amin'izay fahazaranjasonareo zay ianareo tadidio fa manana anabavy ianareo ireny ary natera-behivavy ihany koa ary aoka izay rehetra minia manao an'izay mba ho tena hosaziana hentsitra ary tena hampiharana ny lalàna satria ny manolana dia voararany lalàna ary manararaotra olona mamo izany dia tafiditra ao anatin'ny fanolanana hatrany ka dia mankahery any mpanakanto meiza amin'izay zavatra nitranga tamin'izay fa c'est pas la fin du monde io mahereza ranabavy ary aingane ahazo sazy izay sahaza azy avokoa ireo rehetra navandoza tamin'izay raharaha izay ny masaka azo naroso tao anatin'ity video ity tompoko lasy tompoko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahita isan'andro tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa